Miomana eo amin'Andriamanitra ao laharana fa 7 sy 900 izao. Faly miarabantsika tsirairay avy na ny eto Madagasikara na ny apito an-dranomasina rehetra any manaraka an'izao fitoriana izao ary manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy ho amin'ny isam-batan'olona ao amin'ny tokantrano izay mampiatrano anay amin'ity androany ity na maraina ianao mandray izao na amin'ny atoandro na amin'ny hariva na amin'ny alina na amin'ny fotoana rehetra na koa anao tsy ao tokantrano fa any an-dalana any an-dalana andeha hiasa na any amin'ny birao any amin'izay toerana rehetra misy ianao na eny an-tsaha na aiza misy ianao dia ankafaliana no izarana anteny aminao zay dia mpanomponao no ny amin'i Jesosy Kristy ary ampitiavana sy ampanetretena tanteraka no izarana izao teny izao averina ihany manonona ny fiadanan'i Jesosy ho amintsika tsirairay avy izay mandray ny teny ho ao amin'ny fotsika ho ao anatsika fa ilayntsika zany amin'izao vaninandro miotakotaka izao amin'izao andro sarotra izao amin'izao fotoana manahirana izao dia mbola miteny Jesosy hoe ny fiadanako no omeko anareo ny fiadanako no avelako anareo tsy tahaka ny fanomeny izao tontolo izao anazy no hanomezako anareo fa omeny Jesosy zany fisaharana filaminan-tsaina fitoniana no ny tenin'Andriamanitra no Jesosy manjaka ao anatinao satria izy dia milaza hoe izy dia andrina ny fiadanana. Ao anatin' izao minitra vitsivitsy zao dia hiasa aminao indray ny teny ho famporisihana fampotoerana anao. Hoy ny tenin'Andriamanitra izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Amin'ity azakazaka miara-iarana amin'i Jesosy tompo ity dia izao ny fiatombohana eo ihany fa ny famitana azy hatramin'ny farany tena zava-dehibe. Zay rehetra manomboka dia zay ny tena hoe zava-dehibe ihany zay. Fa raha nanomboka nefa tsy navita hatramin'ny farany dia namany tsy nanomboka ihany. Namany tsy nanomboka ihany. Tena tiana ampaherezana amintsika hoe mahareta hatramin'ny farany. Tozohy hatramin'ny farany ilay tanjona dia ilay araka amin'i Jesosy eny amin'ny lanitra. Tojohy hatramin'ny farany ilay tanjona dia ilay hoe anisany no ampakarina ao anatin'ilay virjiny 5 endry izay matahirin'ny solika hiara-iakatra amin'i Jesosy eny amin'ny lanitra. Ary zay tena tiana ampaherezana. Hitondrana bavaka antsika tsirairay avy tsy tapaka mba hitoetra ao amin'ny tenin'Andriamanitra tsisy kilema mba haritra hatramin'ny farany ary hamaka ho amintsika ilay teny ary amoha ny voa izay sitrapon'Andriamanitra isika tsirairay avy. Mijoroa amin'ny sitrapon'Andriamanitra, mijoroa amin'ny teny tsisy kilema, mijoroa amin'ilay famarinana. Fa raha tsy mijoro sika ahoana ny alalan'olona ny sitrapon'Andriamanitra. Raha tsy mijoro sika tsy miampy ny herin'ny fanamasina ao anatsika fa mila mijoro sika araka ny tenin'Andriamanitra, araka ny sitrapon'Andriamanitra. Zao vaninandro ianantsika zao 2020 volana Desambra. Zao ilay tena vaninandro ny fifangaroaroana, vaninandro ny confusion. Averiko foana hoe tsy haintsony hoe inona ny marina, inona ny diso, tsy haintsony hoe inona ny mazava, inona ny maizina. Fa zao fotoana zao nefa dia adin'ny maizina sy ny mazava, adin'ny marina sy ny diso, adin'ny zanak'Andriamanitra amin'ilay famaizinana. Zao fotoana iainantsika zao dia ao anatin'izao vaninandro iainantsika zao ny hoe ny tsara lasa tsona hoe ratsy, ny ratsy lasa tsona hoe ratsy, ny ratsy lasa tsona hoe tsara, ny tsara lasa tsona hoe ratsy. Fa ny angatahana amin'ny tompo dia ny fiasan'ny fanamasina amin'ny tsirairay avy ananantsika an'ilay fahafantarana ahafantarantsika ny sitrapon'Andriamanitra. Rehefa miaraka amin'i Jesosy Kristy ianao lalana sy fahamarinana ary fiainana. Rehefa miaraka amin'i Jesosy Kristy ianao ilay miteny ao amin'ny Jaona 10 izay miteny hoe izaho no mpiandry tsara ary ny mpiandry tsara mahalala ny ondriny ary ny ondriko mihaino ny feoko. Amin'ny fotoana rehetra anaranao an'i Jesosy dia tsy ho diso lalana ianao, tsy ho very hevitra ianao, tsy ho any amin'ny lalan-diso ianao fa izy hiaro anao amin'ny jiolahy sy ny mpangalatra, izy hiaro anao amin'ny ambody izay mitafy volon'ondry fotsy mandalo eo aminao, izy hiaro anao amin'ny fampianarana sandoka sy ny diso rehetrarehetra. Ary zay foana lazaina aminao rehefa mandray an'izao miomana zao ny teny rehetrarehetra izay zaraina eto dia izaho toetra raiso ny baiboly dia jerevo ao anatiny ao araka ny tenin'Andriamanitra ve zavatra rehetra no zarainay. Fa ny irarianay dia tena hoe halala ny sitrapon'Andriamanitra sika. Ao anatin'izao miomana eo amin'Andriamanitra zao dia averina ihany tsy hitaona aminao amina antoko-pivavahana, tsy hitaona aminao amina antoko-pinoana, tsy resaka hoe maika amin'ny resaka zavatra ny tany, tsy resaka hoe aka vola, aka zay fananana any aminao. Tsy zany ny mamaika, tsy zany ny zavatra nanyrahany tompo anay satria zavatra manahirana masy amin'izao fotoana dia ity fivavahana ity lasa business, ity fivavahana ity dia lasa fitaovana anankiray zay ahafahana mahazo vola, mahazo aorena, ahafahana manan-karena, lasa asa ahafahana mahazo vola.
tsy izany ny filazantsara fa ny filazantsara dia fanetretena filazantsara dia fanafoanana ny tena ka maka ny endriky ny mpanompo ny filazantsara dia ny fibebahana fanolorantena marina ho an Jesosy ny fibebahana dia fanekena an Jesosy ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainana ary ny filazantsara dia ny fanolorana ny fiainana ho an'ny olona ary zahay raha mizara ny teny nanomboka tamin'ny numéro 1 ka hatramin'izao 257 zao dia ny mamaky anay dia ny atonga anao tafahoana amin'i Jesosy ny mamaky anay dia atonga anao hanana an'ilay fiainana sady hanana fiainana be dia be ny mamaky anay tsy hitaona anao any aminay ny mamaky anay tsy hitory ny tenanay tsy hampafantatra anay sy ny momba anay ny mamaky anay tsy resaka hoe hitaona anao amina hetsika sy amina trano fa hiteny aminao hoe indro ny zanak'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotana zao tontolo zao dia Jesosy Kristy no anarany indro Jesosy Kristy ilay lalana sy fahamarinana ary fiainana anitokana azonao mahazo ny fiainana mandrakizay mandalo ange zao tontolo zao sy ny filany mandalo ange zao fiainana zao hoe ka raha tsy miona amin'i Jesosy Kristy marina ianao raha tsy nibebaka marina ianao raha tsy nanolo tena ho azy ianao dia tsy zanak'Andriamanitra ianao raha tsy nateraka avy any ambony ianao raha tsy tena hoe nateraky ny rano sy ny fanahy ianao zany hoe nibebaka ny ala tamin'ny ratsy nanolo tena ho an Jesosy Kristy marina ary tonga olo-baovao manana ny fanahy masina ao anatinao anao ny sitrapon'Andriamanitra tsy zanak'Andriamanitra ianao ary zay ny mamaky anay ny ambiny rehetra mandeha ho azy avy eo zay olanao eto tany zay vesatra eto tany zay zavatra rehetra manahirana anao ny tenan Jesosy ary efa natolony teo amin'ny azy fijaliana ary voasoratra misy amin'ny Romanina hoe Andriamanitra zay tsy niaro ny zanany lahy fa natolony hamonjy antsika izy tsy omeny antsika miaraka aminy maimaim-poana kova ny zavatra rehetra fa tsy niteny izy hoe omeny ny zavatra rehetra aloha ny dadiavo ny ten'Andriamanitra koa milaza any amin'ny Matthieu any hoe katsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra dia anapo anareo zany rehetrarehetra zany fa tsy hoe katsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra dia katsao indray ny zavatra rehetra rehefa avy eo fa katsao ny fanjakan'Andriamanitra mandeha ho azy ny ambiny raiso Jesosy ho mpanjaka ny fiainanao raiso Jesosy ho tompo ny fiainanao anao ny sitrapony ianao 24 heures sur 24 7 jours sur 7 janvier ka hatramin'ny décembre amin'ny androm-piainanao ray manontolo andeha araka ny sitrapony araka izay tiany omeny miaraka amin'ny maimaim-poana ny zavatra rehetrarehetra zay ny tena tiana apetraka amintsika ary zao atao anatin'ity fitoriana ity dia ny tena tiana ambara aminao dia mijoroa ry avako amin'ny sitrapon'Andriamanitra mijoroa amin'ny tenin'Andriamanitra mijoroa amin'izay rehetrarehetra efa nizaraina tamintsika aza afenina ny filazantsara aza afenina ny sabatrao fa rehefa mitenina ny tenin'Andriamanitra hoe tano ny tenin'Andriamanitra sabatry ny fanahy dia ampiasao zay sabatry ny fanahy zay ampiasao zay tenin'Andriamanitra zay ny tenin'Andriamanitra no nampiasaina tany am-boalohany naharina izao tontolo zao ny tenin'Andriamanitra no nampiasaina nahary lanitra sy ny tany nampisaraka ny maizana sy ny mazava nampisaraka ny abakabaka sy ny tany nampisaraka ny rano sy ny tany ny tenin'Andriamanitra dia hoy ny voasoratra hoe velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra maranitra mihoatra ny sabatra roa lela aiza ny olona mijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra amin'izao fotoana izao tsy miaroaro amin'ny fitiavam-bola ny filazantsara tsy miaroaro ao anatiny hoe te anam-bola dia lasa manao asa fitoriana manao asa fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra tsy zany ny filazantsara fa ny filazantsara dia tena hoe miaina ny fahatsorana miaina fitiavana an Jesosy ary manome mizara ny tenin'Andriamanitra Paul dia laza mihitsy hoe zay raha nitory teny taminareo tsy nitady ny vola fotsinareo tsy nitady ny vola menanareo tsy nitady zay avy any aminareo fa ny tenanay ny asa ozy izy ao ny asan'ny apôstôly 2 izy dia milaza an'izay ny tananay ny asa mba hivelomanay sy zay rehetrarehetra miaraka aminay ary zay ihany koa ny anatin'ny filazantsara hoe tsy amin'ny resaka fitadiavam-bola sy fitadiavan-karena izy ity zay lasa atao mivoana ny filazantsara fa atao lasa izany Jesosy Kristy rehefa teto tany dia ny asa izy ary ny asa araka ny asa izay fiainana izy hoe mpandrafitra izy manao asa izy fa tetsy an-tany zay izy nitory ny filazantsara tena tia napetraka amintsika hoe mijoroa araka ny sitrapon'Andriamanitra mijoroa araka izay voasoratra ao amin'ny tenin'Andriamanitra ahoana moa ny ahafahan'ny olona andray ny filazantsara raha ianao miaroaro amin'izao tontolo izao raha ianao miaroaro amin'ny fivavahana tsy izy raha ianao miaroaro tsy tena mazava tsara ny filazantsara raisinao hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny Korintianina zay hoe raha ohatra ka manao feo hafahafa ny anjomara afaka andeha hiady ve ny olona raha hafahafa ny feo ny anjomara vonona andeha hiady ve ny olona ka raha hafahafa ny zavatra torianao tsy mitory ny fibebahana tsy mitory ny fahamasinana tsy mitory ny tahotra an'Andriamanitra tsy mitory ny fahaterahana avy any ambony tsy mitory ny amin'ny hoe fiverenana Jesosy eny amin'ny lanitra fa lasa mitory ny zavatry ny tany mitory ny firaisana tsokombakomba amin'ny rasy mitory ny hoe lasa mbola ao anatin'ny fahotana ihany satria eto tany mitory ny hoe tsy afaka tanteraka
dia aiza no afahan'ny olona azo ny famonjena voalazan'ny tenin'Andriamanitra nefa dia zao zay rehetra nandray azy dia nome hery ho tonga zanak'Andriamanitra manana hery ny fanahy voalazan'ny tenin'Andriamanitra dia hoe zay rehetrarehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota tsy mahay manota satria ny von'Andriamanitra no mitoetra ho aminy voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa hoe mahazo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo dia ho vavolombeloko ao Jerosalema Jodia Samaria hatramin'ny farany tany voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa tsy fanahosa no menantsika fa fanahy mahery sy fitiavana ary fahononan-tena zany hoe fanahy mahery io no menantsika tsirairay avy voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa azo hery ianareo ny latsahan'ny fanahy masina voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa zay rehetra nandray azy dia nome hery ho tonga zanak'Andriamanitra misy hery zany ao ka arakaraky ny izoroana ao amin'ny tenin'Andriamanitra fantatro fa betsaka ny mankahalany betsaka ny manenjika ane betsaka ny tsy faly noho ny famarinana izay zarainao zao arakaraky ny ijoroanao mbola nysoran'ny tompo anao arakaraky ny ijoroanao amin'ny tenin'Andriamanitra mbola nomezan'ny tompo hery anao ahafahanao mijoro hatramin'ny farany ary opanompo ankasitran'Andriamanitra fa mila mijoro tsika amin'ny tenin'Andriamanitra mandray ny sabatra efa nitoriko tamin'ny tenin'Andriamanitra rehetrarehetra hatramin'izay nisy an'izany hoe Sadraka Mesaka sy Abednego zany Sadraka sy Mesaka sy Abednego voasoratra amin'ny bokin'ny Daniel Sadraka sy Mesaka sy Abednego dia ilay jiosy babo tany Babilôna zay natahotra an'Andriamanitra Yahweh zany Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Jakob ary tena hoe nandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra izy ireo tao a Babilôna nefa dia niteny Nebukadnezara hoe io sary vongana io no Andriamanitra ary rehefa maneno ny mozika zay rehetrarehetra mandreny mozika dia miankohaka eo amin'io sary io ho fivavahana zany nandre an'izay Sadraka sy Mesaka sy Abednego taiza nisy azy tany Babilôna inona zavatra nisy babo ry zareo ary inona zavatra atao rehefa babo miaino an'izay mababo ary mandeha zay arak'izay tenenina fa rehefa tonga izay teny zay dia zao lazain'ny Sadraka sy Mesaka sy Abednego hoe izahay dia tsy hivavaka amin'io sary vongan'io ary zay tsy hankohaka eo fa Andriamanitra ihany ny avavahanay sy hankofanay ary Andriamanitra hanavotra anay fa na tsy hanavotra anay azy izy dia zay tsy hivavaka eo izany le fijoroana zany izany le fijoroana amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ilay sitrapon'Andriamanitra na ningotra ny aina ary zany na tena hoe atonganao ankahalain'ny olona ary zany na tonganao tena hoe tsisy namana intsony ary zany na tonganao tena hoe tena aleo ankasitrahan'Andriamanitra toy izay ankasitrahan'ny olona rehetrarehetra nefa tsy ankasitrahan'Andriamanitra aleo ankasitrahan'Andriamanitra dia ny olona rehetra ankahalanao toy izay ankasitrahan'ny olona rehetrarehetra nefa Andriamanitra tsy faly aminao zao lazain'ny Petera izy aty Paoly olona vano ilaiko fitisa Andriamanitra fa raha mbola mila sitraka aman'olona ako dia tsy mpanompo ny Kristy olona vano ilaiko fitisa Andriamanitra raha mbola mila sitraka aman'olona dia tsy mpanompo ny Kristy zany hoe nijoro Paoly tamin'izay sitrapon'Andriamanitra tamin'izay rehetrarehetra voalaza tamin'izay rehetrarehetra nolazaina rehetrarehetra dia nijoro izy tsy hoe zay mahafinarinaritra ny ranona notoriana hoe tena mety hanahirana ny olona raha hitory an'ity hoe tsy mahazo manao kolokolo sy resaka tsolitra ity fa manjary tsisy tonga mivavaka tsony eo na hoe tena mety tsy azo tanora tsony eto raha miresaka hoe fahamasinana fa tsy firaisana tsy kombakomba am'rasy tsy fanaovana resaka falotona sy fijejojejona dia mety hoe tsy azo olona fa zao ny tenin'Andriamanitra ny marina foana zay sitrapon'Andriamanitra dia mara foana amin'izao fotoana matsy ny manahirana dia zao hoe mba hahazoana olona dia zay mahafalifaly ny olona notoriana mba hahatonga ny olona tsy ho lasa fa ho tamany eo dia zay metimety notoriana hanika tsy izay sitrapon'Andriamanitra tsony no ambara fa na mijangajanga ary olona io na mamitaka vady ary olona io na mampirafy ary olona io na anaty lainga sy olokolokoly olona io tsy toriana zany tsy lazaina hoe tsy sitrapon'Andriamanitra fa ny tenenina aminy dia ampaherezina izy hoentina ambavaka izy amin'ny asany hoentina ambavaka izy amin'ny fiainany rehetrarehetra raisina zay fanomezana omeny na rakitra io na fanomezana amin'ny lafiny ara-materialy io fa tsy toriana aminy hoe ianao ane ka raha mitoetra anaty fijangajangany ianao ane ka raha mitoetra ao anaty falotony ianao nge raha mitoetra ao anaty tsy fitiavana sy tsy famelan-keloka ianao nge raha mitoetra ao anatin'ny fanompo-tsampy ianao nge raha mitoetra ao anatin'io lainga sy tsy fahamarinana sy kolokolo rehetrarehetra io ka tonga ny fotoana zay ilanao hoe dia tsy hoiditra ny fanjakany lanitra ianao hoe ka raha tonga ny fotoana zay iverenan'i Jesosy dia tsy isanao akariny ianao hoe na mpivavaka ary ianao na makany amin'ny tran'Andriamanitra ary ianao na manao asan'Andriamanitra ary ianao tsy toriana zany tsy lazainy zany kanefa dia sitrapon'Andriamanitra mihitsy dia zao hoe mila ialana zany rehetrarehetra zany ary vavao mahafaly nge notonenina vavao mahafaly nge notoriana e vavao mahafaly no zaraina hoe afaka tsy manota tsony ene ianao amin'i Jesosy e afaka tsy mijangajanga tsony ianao afaka tsy mampirafy ianao afaka tsy manao kolokolo ianao afaka mitiny olona rehetra ianao afaka tsy manana lolompo ianao afaka mamela heloka ianao satria nahoana
maty Jesosy, nitsangana tamin'ny maty Jesosy, velona mandrakizay izy ary mameny heriny izy ao anatinao ahafahanao manao sitrapony mba ho afaka amin'izany fangejana zany ianao. Fa misy ny olona voagezy fantatra le zany fa tsy sitrapon'Andriamanitra fa mbola atao ihany satria misy geja ao. De raha ohatra ka ianao manana ny fanahy masina, manana ny hery avy any ambony, manana ny fanahy Jesosy Kristy, manana ny hery rehetra, afaka mandeha ambony rano ianao. Inona le hoe mandeha ambony rano? Petera le natsony Jesosy teo amin'ny fisafotofon'ny rivotra sy ny alin-drano. Rehefa niteny Petera raha ianao iny dia atsoy kely aminao, avio Jesosy. Na andeha Petera dia nitsangana satria niteny Jesosy hoe avy. Zany hoe rehefa miteny koa Jesosy hoe avy mandeha araka ny sitrapoko dia tsy fanao zao tontolo zao tsony. Raha amin'izao tontolo zao normal na mijangajanga. Raha amin'i Jesosy ianao tsy normal ho anao tsony zany. Raha amin'izao tontolo zao normal za manao tsolotra sy manolotra kely zany sy manao kolokolo zany. Raha amin'i Jesosy ianao tsy normal ho anao tsony zany. Raha amin'izao tontolo zao normal ny titena sy manindrinindry ny hafa sy ataoko hoe tsy tia ny hafa. Tsy normal tsony zany rehefa amin'i Jesosy. Raha amin'izao tontolo zao normal ny firehariana sy ny fizahazahoana sy ny fihebebona sy ny fanatratantena. Rehefa amin'i Jesosy tsy normal tsony zany fa lasa olona manindry tena ianao ary manome voninahitra ny hafa. Raha amin'izao tontolo zao normal no mankahala sy tsy mamela heloka. Ao amin'i Jesosy Kristy tsy normal intsony zany fa lasa mity ianao na dia ny fahavalonao ary mijoro ianao mamela heloka. Fiovana tanteraka noho ninona? Noho ny volana aloha ve? Noho ny asa fanompona izay natao ve? Noho ny fandehanana am-piangonana latsinainy ka hatramin'ny alahady ve? Noho ny fandehanana am-piangonana isan-kalahady ve? Lazaiko anao fa be da be ny makany am-piangonana isan-kalahady, be da be makany am-piangonana latsinainy ka hatramin'ny alahady, be da be manolotra vola, be da be manao asa fanompona. Fa mbola voagezan'ny fijangajangana, mbola voagezan'ny fitiavam-bola, mbola voagezan'ny kolokolo, mbola voagezan'ny fizahazahoana sy ny firehariana, mbola voagezan'ny fankahalana sy tsy famelan-kelo. Satria nahoana? Tsy niona tamin'i Jesosy izy, fa niona tamin'ny natoko-pivavahana, niona tamin'ny mpanompon'Andriamanitra, niona tamin'ny asan'Andriamanitra, niona tamina hetsika anankiray. Fa androany ny tiana ilazana aminao tsy ampiona aminao amin'ny natoko-pivavahana, tsy ampiona aminao amina hetsika anankiray, tsy ampiona aminao amina mpanompon'Andriamanitra, tsy ampiona aminao aminay, fa ampiona aminao amin'ilay niteny hoe tianao izy, ampiona aminao amin'ilay hoe maty ka nitsangana ka velona indray ary za mitana fanalahidin'ny fahafatesana sy ny fiainantsika, ampiona aminao amin'ilay hoe omeko ny hery rehetra ianao anisaka ny mainoka, anisaka ny menarana, ampiona aminao amin'ilay miteny hoe maefa ny zavatra rehetra ianao amin'ny alalako, ampiona aminao amin'ilay miteny hoe tsy misy fanameloana ntsony amin'izay rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy, ampiona aminao amin'ny Jesosy Kristy, ahatonga anao olom-baovao, mihitsana daholy, tapaka daholo izay fatopatotra rehetrarehetra, olona afaka ianao ao aminy, afaka anao sitrapony, ianao mijoroa amin'ny tenin'Andriamanitra, ianao mijoroa amin'ny sitrapon'Andriamanitra fa omeny tompony hery ahafahanao mijoro, amin'izay ianao dia ho fanasina sy fahazavana, ahatonga ny hafa voataona amin'ny sitrapon'Andriamanitra ihany koa. Ary ianao izay mandray an'ity teny ity ka sambany ianao vao nandreny amin'izany hoe filazantsara Jesosy zany, dia ny anasako ianao ny ibebahanao marina, ny ekenao heloka, ny anloranao tenanao an Jesosy. Tsy atoroka ianao hoe makanesa ary amin'ny ankavanana, amin'ny ankaviana ary amin'ny ritranory fa eto ampiresahana eto sika. Tsy haiko ianao na any anaty bus ve, any anaty métro ve, any anaty avion ve, eo atrano ve, any an-tsaha ve, any amin'izay rehetra misy ianao ka mahainao ty teny ty ianao ka inainao ny mibebaka manolo tena ho an Jesosy mivavaha tsotra fotsiny, miresaha hoe manaiky ny famonjenao a Jesosy, manaiky ny famelanao heloka a Jesosy, miaiky ny fahotako a Jesosy ary manaiky anao mpambonjy tompoko amin'izao ora fotoana izao. Sotra fa ny ranao manadio manafaka ao amin'ny tsy fahamarinana rehetra ary ianao manome hery ahafahako manao sitraponao, olom-baovao ao aminao, dia raisinao ny famonjena amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ho anao izay efa amin'i Jesosy dia tena hoe mbola iorona tsara ianao, mbola iteny ianao fa tena hoe ianao no mampijoro a Jesosy, ny tananao no miazo ana Jesosy ary tsisy marobaka eo ampelantananao. Ho anao raha mohan'i Jesosy ianao ka sendra lavo ianao, sendra niempotra ianao, mbola fotoana izao iverenanao, mitsangana indray, miarena indray, mijoroa indray, ary raiso ny fiadina rehetra voalaza ao amin'ny Efesianina 4:9. Mijoroa indray dia raisonay ny tanan'i Jesosy izay mitsotra aminao, tsy manameloka izy na mandatsa anao na miodina aminao, fa mijoroa indray dia raisinao ny herin'ny fanahy amin'izao fotoana izao, mangetaheta famonjena sy fahamasinana ianao ary tena hoalanao izao tontolo izao sy ny nofo sy ny momba azy rehetra sy ny filan'ny nofo rehetra, fa ankasitrahanao ny sitrapon'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra, dia ho velona ao anatinao izy, ho anao, ho an'ny ankonana izay mandray amin'izao fotoana izao ao an-tokantrano ao, ho an'ny tsirairay avy izay mandray amin'izao fotoana izao, ny osotry fanamasina mbola aminao, ny osotry fanamasina mbola mameno aminao, tanan Jesosy no mitsotra ary manome hero anao andehananao amin'ny sitrapona n'Andriamanitra rehetra, anampy ny sahirana ianao, hikarakara ny mahatra ianao, ho anome ho amin'ny malahelo ianao, anangana trano anankiray ianao hitazana ny kambotsy ny sahirana ianao, hanome hery fanamasina anao Jesosy, hanaovanao mission aty Madagasikara amin'izay rehetra raha nirany ianao any amin'ny tany rehetrarehetra, manana ny hery fanamasina ianao, mijoro amin'ny fahamasinana,
mandeha araka sitrapon'Andriamanitra izy amatsy anao amin'izay rehetrarehetra ilainao na ara-bola na ara-pitaovana fa izy rehefa naniraka dia izy koa ny mame izay rehetrarehetra ilaina izy mameno fanamasina faminanina ny lazaiko amin'izao marobe ny ampiasain'i Jesosy tanora marobe miasa araka ny sitrapon'Andriamanitra araka ny tenan'Andriamanitra tsy andevony ota tsy andevony fahotana fanambara ny fanafahanao amin'i Jesosy ary izara ihany koa ny fiainana ho an'ny olona sakafo fitafiana trano izay rehetrarehetra ilaina mba ho fiainana ho an'ny olona rehetrarehetra izany le miaraka amin'ny Jesosy mijoro velona ho an'i Jesosy halleloia tsara io miaraka amin'ny Jesosy io voarainao zany teny zany amin'izao ora fotoana izao anao mandray fanamasina amin'izao ora fotoana izao anao mandray osy ary fantatrao mihitsy lalana soritan'i Jesosy aminao fantatrao mihitsy ny sitrapon'Andriamanitra aminao fantatrao mihitsy fa mazava ny lalanao ary tena omen'i Jesosy hery ianao aza miaotra aza misalasala aza manahy fa efa niteny ny tompo hoe ity ny lalana ka izory efa miteny tompo hoe aza matahotra ianao fa momba anao ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitra ao dia raisinao zany mampahery ianao sady mamonjy ianao eny mitantana anao amin'ny tanakavanany famarinako tsy andao anao ao izy na afoy anao akory ary izy miteny hoe izao momba anao matrakariva ambara-patonga ny fataperan'izao tontolo zao ho an'izay rehetrarehetra zanak'Andriamanitra mandray izao teny izao tsisy arombaka anao eo ampelantanan'i Jesosy ary manoatra noho ny mpandresy ianao amin'ny alalany fahasoavana fiadanana ho an'ny olona kasana rehetrarehetra voninahitra ho an'i Jesosy Kristy halleluia amen.